Miarahaba anao manonona ny fahatsaran'ny tompo ho eo amin'ny fiainanao. Ho anao izay manaraka tsy tapaka ity pejy ity dia hotononoko aminao tokoa ny fahatsaran'i Kristy. Ary Jesosy moa nilaza hoe ny tokantrano izay mampandroso anareo rehefa misy izay dia tonono amin'izay tokantrano izay ny fiadanako. Ka indro ary ho tononoko ao anivon'ny tokantranonao izay misy anao izay mihaino amin'izao fotoana izao ny fiadanan'i Jesosy. Ary izay no irariana mba hanapaka hanjaka ao anivon'ny tokantranonao. Raisinao amin'ny amen fotsiny izany dia inona tanteraka tokoa. Dia amen be ary ho tanteraka tokoa ny izany. Iny ary ampitiavana lehibe no hitongavako eto aminao ary ampanetretena te hampahery anao satria fantatro fa mikirakira ny internet ianao dia mba hanatitra eto aminao koa aho ny teny fohy fampaherezana satria ny tambazotra dia mizotra makeo amin'ny devantsika eo daholo ny fizarahana sy ny sisaka dia mba hitambozotra eo anoloanao indray izany ty teny fohy fampaherezana ao anao ty dia aterina aminao miporofo-pitiavana satria isika olombelona dia takian'Andriamanitra mba hifankatia ka ny fampaherezana anao dia toy ny hoe fitiavana anao satria afaka tsy miteny iny fa matoa mba mampahery dia fitiavana zany izay ka fantatro fa ianao milalao an'ireto internet reto dia aterina eto aminao indray izany teny fohy fampaherezana ho antsika rehetra izay mihaino. Lehibe atao-poko ny hampahery anao rahavavy sy anadahy ny amin'ny endriny karazam-piainana indrindra ny olana maro izay mifamaofao eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. Tsika sy anao mantsy eto an-tany no miaina amin'izao fotoana izao dia maro tokoa ny karazana olana ary samy amin'ny endriny ary samy amin'ny anaran'ireo olana ireo. Dia izay indrindra no hitongavako eto aminao mba hanalaviranao ny olana io dia zavatra tsotra no ampaherezako anao eto mba hiala lavitra n'ilay olana ianao mba ho maivana eo amin'ny fiainanao satria izy moa zany dia tsy afaka amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Io zany tsy hoe hianona sy hianona ny be olana fa hianona tsy mba misy olana ny rehetra mihitsiny miaina ao anatin'ny karazana olana ary samy amin'ny endriny fa zao atsika sy ianao atao tsara no mifampahery, mifanoro, mifanitsy ao anatin'izany mba tsy te ho vesatra eo amin'ny fiainanao ny olana izay misy izany. Ka tsotra no fampaherezana ho arosoko aminao eto dia misy karazana sary avoakako aminao eto mba hahatonga anao marina handinika hoe izay tokoa ndatra tsotra ihany angizy ity fa zany te arary andro amin'ity karazan'olana ity eny ary zao haka sary tsika sy ianao dia tiako hoe raisinao tsara isaina ny zavatra ho resahako aminao eto. Arak'izany hoe ny olana dia tsy afaka amintsika olombelona tokoa dia andao nge haka sary tsika sy ianao hoe hanoratra amina tableau iray asitsika tableau zany eto amin'ny devantsika eto dia asitsika soratra dia andeha haka ohatra anaran'olona fa tsy haiko na ianao hino anahy mety hitovy anarana fa tsy maninona ny anarana tany voanjoko. Anoratra tsika hoe Rasoa dia ianao eo amin'ny fasin'io tableau io dia ny anarana zany io dia hitanao ngeza be Rasoa. Dia rehefa tena manakaiky io anarana io ianao dia tena vao maika ngeza be io anarana io. Dia hitantsika ny endrika olana izay misoratra eo amin'ny fiainantsika rehefa akekezina akaiky io dia ngeza be tokoa ilay olana. Ary ianao aza no jeren'ilay olana rehefa manatona azy eo amin'ny fasiny io, ianao mijerena, ianao efa manomboka tsy mahajery azy satria ngeza loatra. Ary raha tena manakaiky an'ilay tableau azy ianao ny soa mety miala dia ny R sisa. Ary raha plus fa manatona azy ianao dia ny R fotsiny sisa ny tsy hita indray. Izany hoe ianao no jeren'ilay olana. Fa rehefa alavirinao io karazana anaran'olana eo amin'ny fiainanao dia mia tsy hitanao. Inona raha no atao? Mikisaka miala lavitra n'ilay tableau ianao. Mikisaka miala lavitra amin'io anarana ngeza be eo amin'ny fiainanao io ianao io karazana olana io.
fa rehefa akekezinao dia ingeza be, mamaky loha ary dia eo ianao dia mikorotana ny fo, mitady hevitra sy aroa, ny loha mila vaky, matory ianao dia tsy mahita tory fa miasa saina, mifoy ianao dia tonga koa ny maraina, io fa tonga daholo raha olana. Fa zaho mikesana lavitra ianao, alaviro tableau misy karazan'olana io, misy anarana ngeza be io, zareo tsara fa rehefa akaiky anao ianao dia hitanao ngeza be ilay rasoa, fa lasa mikisaka lavitra ery ianao dia fa io fa manomboka tena hoe raha ilay tamin'ny voalohany teo zao ilay hoe R no hitanao, dia rehefa nikisaka ianao dia lasa ra, dia mikisaka ianao dia rasoa, dia efa manomboka izay zany vao vaky amin'izay satria fa nikisaka lavitra ianao. Dia raha mbola mandeha mikisaka lavitra n'ilay tableau ianao dia manomboka kely io anarana rasoa io, tsy ohatran'izy ilay teo amin'ny fasinao intsony fa lasa mihekely arakaraka ny kisananao no mampahakely an'ilay soratra rasoa. Ary raha tena lavitra azy ianao manomboka tena tsy voavaky intsony hoe ina moa ilay soratra tery amin'ny tableau teo, manomboka tsy hita intsony rehefa tena lavitra ianao. Ahoana koa izany rahavavy, izany tsotra kely ny hialantsika lavitra no karazana olana, tsy haiko hoe ina avy io, ianao neny miaina ao anatin'izany dia fantaro inona izany. Alaviro hialao, aza anatonana fa alaviro, fa lasa angeza izy rehefa anatonana, fa rehefa alavironao izy dia mihekely ilay olana, na inona io olana na inona. Ary ny fomba hialanao sy hikisananao na karazana olana dia ny fanatonanao ato amin'i Jesosy. Mivavaka ianao dia manolotra an'ireo karazana olana roa any amin'i Jesosy, izy no mahatondra azy. Raha misy 10 isan'ny olana ao fiainanao dia omeo an'i Jesosy le ray iny dia ny 0 no mijanona eo aminao eo. Efa tsisy tsony izany amin'izay fotoana izay. Ka alaviro olanao rahavavy sy anadahy. Ny fanatonanao an'i Jesosy aloha dia endrika iray andaviranao azy. Manomboka hidiran'ny tompo antsetra ilay elanelana teo rehefa avelanao ny tompo hitondra azy. Fa rehefa ianao no mitondra anao ary akaikezinao io dia anakaiky anao koa ilay olana, dia hamono anao izany izy, hamaky ny lohanao izany izy, hamparary anao izany izy, hampanotokotika ny fonao izany izy, hampikorotana ny fonao izany izy. Fa andao alaviro tsotra kely izy, alavironao dia lasa kely aminao le karazana olana. Io zany tsy voafetra, tsy fantatro hoe ino ny olana io satria ianao no miainao anatiny, ianao mahalala azy. Fa ndana alaviro dia ndana mivavaka, atolory an'i Jesosy ny karazana olana eo amin'ny fiainanao. Afaka mihena mehekely io rehefa mikisaka teo ianao, fa vao eo akaiky eo ianao dia izy ngeza be le anarana. Dia tsotra kely ny hialanao amin'izay olana izay. Te-pahery ianao tsy haiko ianao izay mihaino n'androany manana izay olana izay, pratikeo fotsiny izay dia hitanao tsara. Ay izay tokoa kay, izany te vaky loha amin'ity eo anakaiky isan'andro amin'ity eto, ho vaky loha isan'andro amin'ity eto, ndana alaviro. Dia hitanao tsara fa miamaivana ianao, ary tsy hitanao tsony mihitsy ary manjavona ho ay tsy hitako tsony, adiniko ilay izy. Nomenao an'i Jesosy izy matoa adinonao, na lavironao izy zany matoa tsy hitanao tsony. Amen. Ya, mino fa ho ataonao zany dia ho hitanao zavatra tsotra ilay izy, tsy sarotra avy, fa anjaranao no mipratika an'ilay izy dia hitanao ny fahombiazana avy eo. Ao anatin'izay te hampahery ihany koa na te hilaza ho antsika kristiana izay mitovy amiko. Samy kristiana antsika isanao ary tsika kristiana moa ny anjara asantsika dia toy ny hoe manamboatra ny tranon'Andriamanitra. Ny trano moa dia biriky no arafitra amina trano. Ka ho antsika kristiana rehetra hafatra fo ihany koa manampy an'izay fampaherezana atao izay dia te hiteny aho hoe rahavavy, ranadahy, ianao izay napetraka Andriamanitra, mpanefy ny tranon'Andriamanitra, tandremo. Ny didy folo efa napetraka ozy ny teny hoe aza mangalatra. Fantatratsika ny fisiany izay teny izay, fa maro amintsika kristiana no mpangalatra. Isika masy rehefa miteny ilay aza mangalatra iny dia ny hoe mpangalatra dia hoe ilay mpamaky banky sy mpamaky trano. Fa tsika manao fangalarana miafina.
izay hita an'Andriamanitra. Inona raha le izy, inona le angalarina ozy ianao, zany efa ny bebaka zany hoe tsy mangalatra tsony eny, tsy mangalatra ianao raha ny fahitanao, fa ianao mangalatra brika ny rindrin'olona efa mitsangana ianao. Zavatra misy amintsika kristianina zany hoe ity misy rindrina n'olona efa tsara fipetraka ery mirafitra tsara, dia tamy ianao misikotra brika ao anatin'io rindrina n'olona efa mitsangana io. Nefa ianao dia afaka mahita tany afaka anamboaranao brika, dia amboarinao brika iny dia ataonao maina dia anefenao, anaovanao tranoko. Izany hoe ianao koa dia manana fahafahana manao brika dia manao trano, fa tsy hoe brikan'olona efa mitsangana eto amin'ity rindrina ity no tsoahanao dia iny no anamboaranao trano indray. Zareo inge zany hoe brikan'olona efa nanaovana trano no andeha anamboaranao trano, na andeha ho hatsarainao, zany hoe raha iandahana zany iny brika iny dia misy soma manaraka an'iny. Dia izao dia mbola kikisana, mbola sorona zany le soma mipetaka amin'ilay brika, dia iny koa mbola hanefehinao na ho hatsarainao anamboaranao trano. Inona raha ny tiana tenenina amin'izany? Eny, isika kristianina dia maro amintsika ny mifangalatra pino anatina fiangonana na vondrona na gropy. Ny kristianina efa mijoro ato amin'ny fiangonan-dranina dia sitomina dia hoentina ato amin'ny fiangonan-dranina. Dia nefa le brika efa mirafitra, efa rindrina dia tsoahantsika. Raha jerena amin'ny ara-bakiteny iny brika nitsoahana iny dia babangoana kely ny tandrifana iny, dia ataoko samy manitona kely eo daholo dia mety misy fahasombana na rodana ny tapany ambony, fa ny fototra mbola tsara fototra. Jesosy ilay fototra, mbola eo ihany ilay fototra, fa zao eo amin'ilay hoe mampalahelo ny tompo iny rindrina iny na sorona ny brika teo aminy. Izay ny atao hoe mampalahelo an' Jesosy, mampalahelo ny fanahy masina. Ny tany be da be afaka anamboarana brika. Inona ny tena ambara amin'izay tany izay? Ny gentilisa, marobe ny olona afaka hitorianao momba an' Jesosy mba hibebaka. Iny indray no ataonao trano aty. Izany hoe tokony hanao ny andraikitrao ianao anatin'ilay fiainanao manokana zany. Lasa ianao mijery tany na mamonjy eny amin'ny gentilisa eny, mitory ny filazantsara mba vonjeny ireny olona ireny, ireny ilay brika rafitra ao indray ataonao trano. Miara-manefy iny miaraka amin'ny tompo ianao, fa tsy ilay rindrin'olona efa mitsangana eto indray no angalanao brika dia iny no aorinao. Brika efa avy niasa zany no ampiasainao. Dia ohatra ny ahoana ny favoakan'izany tranonao izany? Izay natao hoe mangalatra pino any amin'ny fiangonan'ny hafa, any amin'ny gropin'ny hafa. Nefa be da be ny gentilisa tsisy mitory, tsisy miteny, avela izy anao izay fiainany ihany, nefa ny aty efa mitsangana aty indray no alaina dia afindra. Izay natao mampalahelo ny tompo. Ny mpangalatra dia manana ny valinasany, ary mazana ny mangalatra dia tsy mba tafandromandry, satria nangalatra ka zavatra tsy mahatafandromandry azy ao. Hitantsika fa ny zavatra rehetra afafy dia misy fijinjana foana amin'ny fotoanany. Inona ny nafafinao? Mamafy ny tsara ianao dia mijinja ny tsara, mamafy ny ratsy ianao dia miala tsiny, fa misy ratsika endrika tadio misy aza no horaisinao ny valiny, satria mangalatra. Hanao asan'ny tompo ianao, ndana mijery andreny gentilisa reny, angony reny ho atao ambalan'i Kristy, reny ilay fanorenana tsara orinao, ilain'ny tompo ho ataonao. Fa tsy ny rindrin'olona efa mitsangana aty no angalanao brika andeha hanorenanao ny fiangonanao na ny asa fanompoana ataonao. Ka aoka tsika tsy nisy an'ilay tonoana hoe mpangalatra. Kristianina mpangalatra, mangalatra ny pinon'ny hafa, mangalatra ny fanompoan'olona efa mijoro ary dia korontanina. Mangalatra ny anaran'izany. Dia mampalahelo an' Jesosy zany ka minao fa ianao tsy eo anatin'izay hampalahelo an' Jesosy ary hibebaka any amin'izany, satria ho antsika velona eny androany dia manana tombosoa tsara afaka mibebaka, tsy manao an'izany intsony. Aza mangalatra ny brika efa mirindrina n'olona mipetraka tsara ianao.
mibeba raha mbola minahino an'izao feo zao ianao tsy mbola tara afaka mibebaka tsara. Afaka manorina trano ianao fa ny tany be da be afaka anaovana briky ary anorenanao trano fa aza ny tranon'olona anao rodana. Ya, inona no teny fampiresana antsika teo voalohany alaviro ny karazana olana dia tsy hita na kely eo amin'ny fiainanao fa raha vao kaikezinao dia ngeza be. Dia ny faharoa, aza mangalatra briky amin'ny rindrinan'olona efa mitsangana ianao, tandremo fampangalatra ianao. Dia mampalahelo ny tompo izay. Dia samita iny tompo teny fohy, teny fampaherezana ho ahy sy ho anao za mandray ao anatin'ilay izy atsika sy anao zany teny fohy zany ka dia mahereza indrindra manentana anao ho anao izay mety hoe liana na mba te hanaraka ny fandarana izay mbola ho tonga ato amin'ity pejy ity dia afaka sabonenao ny pejy. Dia tahiny tompo daholo raha sitrapon'Andriamanitra vola mihaona indraintsika amin'ny andro hafa dia mahereza indrindra amin'izao fiainana izao aza adino alaviro ny olana dia kely tsy hitanao intsony ny olana. Aza atao ny mangalatra ny mpino ny hafa fa mampalahelo an'i Jesosy. Tahin'Andriamanitra daholo. Amen.